Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Reny mahery fo. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faharoa. Dia maty tokoa lahy dadabe a! Mhm. Tena mbola tsy mino ihany ny saiko hatramin'izao ry Setra a! Hum, io indray very fa hifendrofendro amin'izany a! Aleo ry izy handram-piadanana amin'izay fa aza dia alelovana lava ohatran'izao a! Dia aza mitanondro dava loatra ohatran'io hazo malahelo io ianao ka! Ka efa zatra azy loatra ry Setra a! Na izany aza ry Vero a! Fa lasa ihany tokoa hoa ny saiko mandinika ny zava-misy e! Hum, hoe ahoana ka? Tena ohatran'ny lasa misesisesy be le maty eto an-tanàna a! Tsy hay mihitsy hoe inona no antony, sady maty tanora daholo ny ankamaroany. Zany koa ve ry Vero dia atao mahagaga anao a! Normal be zany! Ary tsy tokony hataonao hahagaga mihitsy. Normal? Eny oa. F'inona no mahatonga anao miteny an'izany? Normal raha be ny maty tanorako. Aiza kosa ve rangako? Aina anakohana poulet de chair tsy manan-tsiny firy isan'andro kosa ve ny esorina eto Madagasikara aminao ka an? Misy todiny koa nge ireny fa sao dia heverinao fa hoe vitavita fotsiny amin'izao ary. Hum. Ianao ty koa tena mba mahita lazaina marina mafy ka. Tena marina izany ry Vero a. Fa zao e. Zao a. Ahoana hoa ny valin-teninao tamin'ilay resako tamin'iny e? Za ange hoa ka tena love be aminao ry Vero e. Alaiko vady ianao a. Raha hoe manaiky ny fitiavako ry Vero a. Aleo rangahy ekena ny fitiavany ity a. Izy koa mantsy sady manam-bola no misy endrika jerena ihany. Eh oh! Vero! Setra a! Tsapako hoe tena tia ahy tokoa ianao. Noho izany dia manaiky hiaraka aminao aho. Izany e? Izaho koa tia anao. Oe! Mankasitraka akia ry Vero malalako a! Dia hono aloha kia, isaky ny inona izany tsika roa mifanoroka ka? Na ny atoandro na ny hariva, indrindra moa fa ny alina. Oe! Raikitra izany e! Inona foana koa ary ny ivandravandran'ity tovolahy ity anà? Isaky mifanena izay dia ataony tsara jery foana toy izao. F'inona ary ny tsy ariny ety amiko ity? Humm! Tena tsara rangahy ity madame Rondro Marie ity rehefa jerena avy ato aoriana ka! Ny ato aoriana aloha mampody mandry fa ny eo aloha mampitsoaka matanjaka e! Mbô marina mafy e! Fa izy kosa aloha dia tena manam-bola e! Humm! Aleo rangahy omeko azy ihany ity taratasy efa nomaniko azy ity a! Ataoko mama saosy tiako! Izy rahateo koa efa maty vady! Raikitra izany e! Eh! Ry tovolahy a! F'inona foana hoa ny ivandravandranao ahy e? Misy tsy milamina angaha aty an? Salama madama manja kely a! Fanontaniako valiana fa aza manodinkodin-dresaka eo ianao e! Inona no tena tsy aritrao amiko? Ah, tsy izany madama fa ity hoa misy taratasy ho anao a! Avy aty amiko izy ity a! Ao anatiny ao daholo ny vetsovetsokoko rehetra aminao. Ah, mba raiso moa azafady e, tena mba miangavy aho e. Eny indray ary ko. Hum, dia manantena valiny tsara avy aminao aho a. Mbola ho hita eo re izany aa. Hum. Izay ao anatiny ao aza mbola tsy fantatro akory hoe inona. Eh, veloma ianao e. Veloma, mandra-pihaona kely madama manjakely mambabo ny foko a. Olona mahasosotra. Toa efa azoko sary an-tsaina sahady ny zavatra nosoratan'ity ao anatin'ity taratasy nomeny ahy ity. Aleo vakiana amin'izay izay voasoratra ao anatin'ity taratasy nomen'ilay zalahy iny fa tsy hum. Le jour pas de date, aujourd'hui Aujourd'hui kosa angamba no tiany soratana ka. Ho an'izay malalako izay ity taratasy ity dia atolotro ho an'ilay siba manja kely. Loza izany marina. Siba ahoana? Sipa izao no tiany ho soratana amin'izany. Dia inona koa no tohiny ato? Ho an'ilay sipa manja kely eny Sarbo, Andriakako io, faute d'orthographe henjana be ity, ny P lasa B. Saripotsy izao no tiany lazaina eto dia nivadika be ilay P an. Hum, aleo tsy tohizana intsony fa tsy maintsy teny ratsy no hiafaran'izao raha izao. Nefa hum, aleo vakiana hatramin'ny farany ihany ity ka. Tiako be ianao Madame Ronjo hoy i Setra Bady avy aty Ambohimadizina, bisous. Tena olona adala mihitsy iny. Heveriny iny fa mama sosy voatabia sy tongolo angaha zany no ataony an'izany? Dorako any ity fatina taratasy ity fa mahatsiravina ahy. Viva 98.8. Hum, ka lazao malaky ary izany vaovao entinao izany fa miandry ny bandy e! Mino aho aloha fa vaovao tena milay no lazainao amiko a! An? Ie, tena vaovao milay mihitsy a! Izany e! Izany mantsy ry Setra fa bevohoka a! Manan-janaka tsika roa kely. Razako any am-pasana tsy mbola nahita ny téléphérique mivantana ô! Bevoka hono Veronica ankizin'i Setra. Fa loza inona ity lazainao amiko ry Vero a? Fa loza inona ahoana koa e? Lozako! Fahasoavana ho antsika lesy izany chérie a! Sady efa telo volana be izao a! Mety e! Tsy afaka hampitsoka intsony izany ko! Dia voatery hitokantrano indray izany tsika ko! Ieko! Ka vao mainka ange izany hitombo isa indray ny mahantra eto Ambohimadizina e! Hum! Hiteraka tsika nefa ianao aza tsy miasa. Za tsy de hoe mikarama be ohatrinona akory ko. Vitantsika foana lesy ny mamelona an'io chérie fa aza matahotra ianao a! Aa, tokony mba tsy miteraka koa nge ny olombelona fa manatody ohatry ny akoho e! Dia raha manatody ohatry ny akoho dia maninona? Dia rehefa mbola tsy tia taiza dia endasina aloha ilay atodiko. Tianao ty nga mety an'izany fa tsy maintsy ateraka io dia tezaina. Dia hividianana couche bebe sy couche dadabe. Aza mirediredy eo ry setra fa mahatsiravina. Hita fa zany ko. Mila mijoro amin'ny maha lehilahy anao re ianao ry setra a! Vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitanao e? Humm, moramora aminao ery miteny an'izany hoe mijoro amin'ny maha lehilahy, mijoro amin'ny maha lehilahy. Hein, raha tapaka io na folaka angaha vitan'izany ka, hein. Sitra a, tokony mba hividianana akanjo aho hiavotra kely e. Jereo anie raha tsy mampalahelo ery ny mijery azy amin'ireto fitafiana efa rovidrovitra e. Sady tsy misolo mihitsy fa dia reny foana. Hum, mbola ho hitany amin'izany re e. Ah, sady za koa nge tsy manam-bola amin'izany no tena marina e. Oh ry Setra a, manam-bola hifohana sigara sy hisotroana toaka ve ianao dia tsy manam-bola hividianana akanjo ho an'io zaza io? Eny fa na dia hoe roa sy telo fotsiny ihany aza. Ah, aza mila vanona eo rangahy ianao fa efa hoe tsy manana aho aho tsy mahazo teny gasy a! Hum, tena gaga tanteraka aminao aho ka. Inona mahagaga anao amin'izany e? Handany vola be ianao amin'io famadihana ataonareo io. Ay, dia maninona? Nefa dia akanjo anaovan'ny zanakao amin'io famadihana io aza inoako fa tsy hisy tokotaniny. Satria ny fitafiana eto an-tanàna aza zao ko. Dia tadiavinao tsy hamadika izany izay an? Tsy izany no tiako hatongavana Fa inona e! e? Fa mba jereo ihany koa ny velona. Sa an, andeha irery ve fa mankaleo akoho izany mijanona ato an-trano ato izany e! Lasa! Mba miangavy moa madama a! Mba omeo izay azonao omena re aho fa mahantra anie izay e! Jereo anie ity zanako kely ity e, sady noana no maloto fitafiana. Oh ry kala kely ity a! Fa vitan'izany fangatahana izany fotsiny ve ity fiainana ity e? Andray. Izay sahirana mitady vola dia nareo mangataka fotsiny e? Aa tsy manana omena anareo fa mandehana mody any amin'ny misy anareo any. Madama a! Lelafina mihitsy re izay azo lelafina rehetra any aminao any a! Avoty izay fa tena mijaly. Tsisy azo lelafina izany aty amiko e! Izao no lazaiko anao ry kalakely ity a! Ny fiainana amin'izao a tsy vitan'ny fanomezana maimaimpoana izany. Mila miketrika sy miasa raha te ho tafita fa tsy mangatakataka izany fotsiny. Ka afaka manome asa ary ve madama e? Tsy maninona fa ataoko daholo izay ampanaovinareo ahy. Tena noana ange hoa izay e! Nefa tsy manam-bola akory. Na asainao maka rano aza aho tsy maninona fa ataoko madama a! Izao paozin-dry izao ve dia hahavita hitaona rano amin'ny bidon? Ianao anie ka olona mahia kely e! Sady tsy ampy sakafo. Inona ny raharaha ho vitanao eo? Aa, aza ny hakelin'ny fil no jerenao madama fa ny fidoboky ny baffle a! Matokisa ahy ianao fa vitako ze asa ampanaovinao ahy. Eo moa madama ameo asa a! Hay, ka izao ary an! An, zay moa manana rano ato an-trano ka tsy hampaka rano anao aho. Fa ny mandamina ny tranoko izao no ilako anao. Ahoana? Vitanao izany? Humm! Vitako izany madama a! Tena vitako izany. Misaotra anao. Ka ao ary mandrosoa nareo mianaka. Sady mibaby an'iny zaza iny izany ianao no hanao fampirimana ny tranoko? Ie, aza manahy hoa ianao fa vitako io. Hay, ka ataovy ary e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Reny mahery fo. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny.